Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Tombola Somaro dixième édition Paris. Mazahoa fiara vaovao be, moto, VTT ary loka maro be. Tsotra ny fandraisana anjara, alefaso sms amin'ny 038 88 811 11 ny hoe Somaro ho espace nom complet, anarana feno, sms iray 2000 ariary. Fandefasana sms illimité ka mandraisa anjara hatramin'ny 11 août 2023 ho avy izao. Misy fisarihana isaka ny telo herinandro miaraka amin'ny Telma izaragna voyage tout frais payé à Nosy Be mandeha festival Somaro. Karakôry Paris. Dia manolotra ny fiarahabana ho antsika rehetra rehetra mijery ny televiziona manala azy miaraka amin'ny mpanao gazety mpy izay efa mahafatra-po fantatrareo hatry ny ela tompokolahy sy tompokovavy a Rabelazao Jean Beorina ya hoentiko aty amin'ny toerana anankiray izay nareo a hitanareo amin'izao misy akondro maniry misy voninkazo tsara tarehy a aty indray no hitondrako anareo amin'ity indray mitoraka ity dia raha hitodika maka aty tsika Hitanareo amin'izay Dadabe. I Dadabe Ravokiandro eternellement velona lalandava, izay no anaran'izy io, antsoina hoe Dadabe Velo. Izy dia mbola zao, mbola mitana tokoa, ka ho anontaniantsika izy. Miarahaba anao Dadabe Velo a! Manahoana? Manahoana ozy? Manahoana ozy? Hono ah i Dadabe Velo, ahoana moa no maha-ela velona anao ohatr'izao? Izany hoe raha alohan'izay aloha eo amin'ny firy taona eo ianao? 105 eo ho eo. Efa miantso anie ry zareo e. Ah, tsy maninona iny ka, tsy maninona io fa mbola vao le manomankomana izy. 105, 105. Ity tanàna lehibe ity ah dia an'i Dadabe Velo. Izy no mbola mamboly ireny akondro ireny ah. Izy no mbola mikarakara an'ity tanàna ity ary dia fantatry ny olona tokoa eto Anosizato eto ity tanàna ity, Dadabe Velo ny tompony. 105 mbola mitana. Mbola mitana. Izaho ve aloha handohalika sa hitsangana ianao? Izaho mbola afaka mitsangana. Mbola afaka mitsangana Dadabe Velo tompoko lahy tompoko vavy. Mitsangana kely ary Dadabe Velo a. Mitsangana. Sao dia ampiana? Mizaksa elah. Azafady ary Dadabe Velo zany. Dadabe Velo. Tandremo fa za mbola manao an'ireny le. Le. Le paso. Paso! Ataovy kely ny ceinture dadabe velo, dadabe velo tompoko lahy tompoko vavy. Dadabe velo aoka izay dadabe velo. Dia lasa nareo omeko an'le roka le miodina. Merci, aoka izay, aoka izay. 105 taona. 105. Eritrereto. Izany hoe raha ny fahazahoako azy izany dadabe velo a. Dia ohatran'ireny famantaranandro ireny ny fiainanao. Ah, mandeha isaky ny ora. Ohatra izany ameo santionany izay hoe maraina izao ianao ahoana ny mahazatra anao isan'andro isan'andro. Maraina amin'ny 6. Tsy latsaka, tsy mihoatra. Dia tsy maintsy mipipi aho varandrano. Amin'ny 6 dadabe velo tsy maintsy mipipi. Amin'ny 6. Amin'ny 6 sy sasany. Tsy mihembotra, tsy mihoatra, tsy maintsy mikaka. Tsy maintsy mivoaka mikaka dadabe velo amin'ny 6 sasany. Ny 6 sasany. Ya. Amin'ny 7. Amin'ny 7. Inona no mitranga? Eo aho dia mifoha amin'izay. Ha? Mifoha. Amin'ny 7. Tsy mazava aminao angaha izany? Amin'ny 6. Mipipi. Amin'ny 6 sasany. Tsy maintsy mivoaka, mikaka. Amin'ny 7, mifoha. Amin'ny 7 sasany eo ho eo, mivazavaza amin'izay linina. Fa ahoana? Manadio an'le fandriana. Zay ve maha ela velona ry dadabe velo? Zay. Dia ho antsika rehetra zany amin'ny 6 mipipi, amin'ny 7, amin'ny 6 sasany mikaka, dia amin'ny 7 mifoha, hum, eo am-pandriana. Fa raha tsisy ligne any amizareo tsy mety an! Amin'ny 7 sasany ligne mivazavaza be. Dadabe velo. Finday kadoa ny Asaramanitra. Araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma Legend Max dia mizarà fotoana mamy amin'ireo akaiky anao. Misy ihany koa ny fihenam-bidy amin'ny finday Wikif Max, iFeel Prime, FM Prime sy S Prime. Tongava haingana any amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Tolotra manan-kery hatramin'ny 31 jolay. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.